Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Ny tsiky kely indray mitopy dia afaka hanova zavatra be dia be na dia verina hoe kely ihany azy izany. Ny tsiky kely misorotra amin'ny endrika iray dia mety hanasitrana fony olona iray maratra, mety hampifaly olona iray malahelo, mety hamerina fihavanana izay rava teo aloha, mety hahazonao namana vaovao ary mety hampiova indrindra ny tontolo manodidina anao. Ka aoka nitsikinao no hoery miasa mangina ho an'ny hafa. Endriavana, ampiasao nitsikinao hanova ireo manodidina anao, fa aza avela hanovy izany tsikinao izany ireo manodidina anao. Ahoana hono ny afatry ny tenin'Andriamanitra? Mifalia mandrakariva. Tesalônianina voalohany toko fahadimy andiny ny fahaenina ambin'ny folo. AWR mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Tiki lay lova paradisa rambola misisisa omeo ao famarisa ony fonao io fatazao.
WR manolotra ho anao feon'ny fanantenana. Ampifaliana mandrakariva no iaonana aminao amin'ny alalan'ity onjapeo ny radio adventista maneran-tany ity. Faly tokoa ny mieritreritra fa liana ianao ary manankila tsofina handre ny tenin'andriamanitra ianao. Koa dia atolotra anao ny fiarabana, manahoana tompoko, ary mirary mba hampitomboina ho anao isan'andro ny fahasoavany ny tompontsika, indrindra raha eo mpiainoana ny teny avy aminy ianao. Fa toy ny mazatra antsika dia andeha isika hiombona ao anatin'ny vavaka fohy alohan'ny fampisarantsika ny tenin'andriamanitra. Ray masina noho ny fahamasinanao dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy no anatonana ianao, satria izay feno fahalotoana, feno faharatsiana, koa dia maniry indrindra ny mba anadiovana anay amin'ny rano ny zanakao, dia mba ho heverina ho marina eo anatrehanao izay miafina ho aminy, koa izy no angatahnay mba hitondry izao vavaka izao eo aminao. Dia ny fangatahana mba hanomezanao anay ny fanahinao, hampangina ny feo hafa rehetra, mba hiasa izany fanahy izany ka tsy ho tenin'olombelona no andraisanay ny teny avy aminao, fa dia mba ho tena teny avy amin'andriamanitra masina, teny masin'Andriamanitra. Miasa Tompo aty anatinay, aleoka ny fanahinao hampanan-kery izany teny izany, dia ho anao rery ny voninahitra fa ho anaiko izany famindrapo, ny famelan-keloka ary ny fahasoavana ao amin'i Jesosy Kristy zanakao. Amen. Indraindray isika dia lahim-panahy ilaza manao hoe nahoana ary ny ankamaroan'ny olona ny arabelona tamin'i Jesosy no tsy mba nindro azy ho mpamonjy sy Kristy ilay misy. Eny, fa na dia teo aza ireo fahagagana be dia be sy toejavatra mahatalanjona tsy vita ny maha-olona nataon'i Jesosy, ny sasany tamin'ireo mpiarabelona aminy mba niobi azy ihany ho ilay hanavitra eo ambany fandaivozan'ny romanina mpanjana tany rehefa nahita ireo zava-mahagaga nataon'i Jesosy, saingy niova ho fahavalo ny tsotro izao izy ireo no ninjay tsy tanteraka ny nofinofiny. Ny sasany aza moa dia nandray azy ho toy ny mpiaramonina tsotra ihany, ary nanesona na hoe tsy ilay mpandrafitra zanak'i Maria, rahalahin'i Jakoba sy Josesy sy Jodasy sy Simona va ilay ity, ary tsy ety amintsika va ireo anabaviny. Filazantsaran'ny Marka toko fahenina andinin'ny fahatelo no milaza izany amintsika. Marka toko fahenina andinin'ny fahatelo. Ny baiboly raha teo koa dia milaza ao amin'ny Isaia toko fahatelo amby dimapolo, Isaia toko fahatelo amby dimapolo andinin'ny faharoa sy fahatelo, fa tsy nanana endrika na fahatsarantare izy raha nijery azy isika, dia tsy nisy hatsarantare anirintsika azy, fa lehilahy ory sady zatra fahoriana izy, ary tahaka izay tsy tian'ny olona ho jerena akory raha ny saina sy ny fijery amin'ny maha-olombelona no foamandraha fotsiny tokoa mantsy, dia ho toy ivoalazany ny mpaminany Isaia io fotsiny ihany
sy tahaka ny nahitany ny ankamaroan'ny olona ny arabelona tamin'i Jesosy azy ho tahaka izay koa no iheverantsika sy ahitantsika an'i Jesosy. Izany hoe zanak'i Josefa mpandrafitra rahalany Jakoba sy Josesy mahantra lehilahy ory tsy misy hatsarantare anyreina azy. Fa raha mandinika fotsiny tokoa moa, inona no mety ifandraisan'ny fahafatesan'ny lehilahy iray 24 sy 20 taona lasa izay amin'ny tantaram-piainan'ny olona velona aty amin'ny 120? Inona ny ifandraisan'izany? Be dehibe ange ny olona maty tamin'izany fotoana izany e. Avoarakitra amin'ny tantara de vakitsika amin'ny boky fa tsy misy fiatraikany eo amin'ny fiainantsika izany. Eny, fa na de atao hoe nandray anjara be dehibe tamin'ny tantaran'ny fireneny aza Jesosy tamin'ny fotoana nahavelomany, valiny mijanona ho tantara voarakitra ntsoratra tahaka ny tantaran'ny olo malaza rehetra ihany ny tantaran'i Jesosy raha ny saina sy ny maso voafetra mitafy nofo aman-dra no ijerentsika azy. Tsoriko aminao fa nisy fotoana zay nametrahako tamin'ny tenako manoka izany fanontaniana izany mihitsy, hoe Jesosy, io inona moa ny fandraisan'ny fiainako amin'ny fiainanao ianao zay velona 24 lasa izay? Fa tamin'izany fotoana izany dia ny maso maolona ihany sy ny saina maolona ihany no ny heverako sy ny jereko ary namakiko ny tantaran'i Jesosy. Tsy voafetra nefa Jesosy fa nisy atr'izay atr'izay ary ho mandrakizay arak'izay voalaza ao amin'ny Eksôdôsy 3:13. Ao amin'ny filazantsara no soratany Matio 4:13-17, nanontanin'ny mpianany Jesosy manao hoe, ianareo kosa manao ahy ho iza? De hoy Petera namaly hoe, ianao no Kristy zanak'Andriamanitra velona. Toy izao no nanohizan'i Jesosy ny teniny, sambatra ianao Simona, fa tsy nofo aman-dra no naneho anao izany fa ny raiko izay any an-danitra. Jesosy ihany koa no nilaza izao teny izao tamin'ny Marta ao amin'ny 4:17 manao hoe, 4:17 manao hoe, raha hino ianao de ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raha fitinina de izao, amin'ny alalan'ny fanambarana avy amin'Andriamanitra ihany no hahalalantsika fa Jesosy no Kristy. Averina, amin'ny alalan'ny fanambarana avy amin'Andriamanitra na avy amin'ny fanahy masina ihany no hahalalantsika fa Jesosy no Kristy, zanak'Andriamanitra. Ary amin'ny finoana ihany koa no ahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra naseho teo amin'ny fiainan'i Jesosy Kristy. Amin'ny finoana ny fanambarana izay nataon'Andriamanitra sy ny fanahy masina tamintsika no azontsika mahita ny voninahitr'Andriamanitra. De ny toetrany tsy misy pentina, ny fahamarinany tsisy azoko ihany naseho teo amin'ny fiainan'i Jesosy Kristy. Raha mitodika amin'ny tenantsika isika mba hanisan'izay nino ny fanambarana nataon'Andriamanitra tamiko mikasika an'i Jesosy ve aho? Raha heno ny valiny dia Jesosy Andriamanitra ny manome toky anao fa ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raha mino ny Baiboly ho fanambarana avy amin'Andriamanitra isika dia maro be ireo olona voalaza ao amin'io Baiboly fa nomen'Andriamanitra tombontsoa ahita ny voninahiny, ary samy niaiky sy nijory ho vavolombelona avokoa izy ireo fa nanana fahatsapana manokana teo amin'ny fiainany tamin'ny nahitany ny voninahitr'Andriamanitra. Mosesy ohatra ao amin'ny Eksôdôsy 4:30-8 de voalaza fa rehefa naseho azy ny voninahitr'Andriamanitra ho valin'ny vavaka fangatahana nataony, de voalaza fa niondrika faingana tamin'ny tany izy ka niankohoka. Ny mpaminany Isaia koa ao amin'ny Isaia 9:5 de nahatsapa ny fahalotoany sy ny tsy fahamendrehan'ny tenany manokana rehefa nahita ny voninahitr'Andriamanitra ka nameno tahotra azy izany. Ezekiela mpaminany arak'izay voalaza ao amin'ny Ezekiela
andiny fahavalo de voalaza fa ny karapoka ny ankohoka rehefa nahita ny voninahitr'Andriamanitra. Ireo mpiandriondry tany an-tsaha nitandrina ny ondriny tamin'ny alina de voalaza fa raiky taotra indrindra raha nahita ny voninahitry ny tompo nanelatrelatra manodidina azy ireo arak'izay voalaza ao amin'ny Matio toko faharoa andinin'ny fahavalo sy fahasivy. Farany amin'ny ohitra ho raisintsika de ny apôstôly Jaona zay voalaza ao amin'ny apokalipsy toko voalohany andinin'ny fahafito amby folo fa lavo ny ankohoka tahaka ny maty teo anolohan'ny tongony tongotr' Jesosy io raha naseho azy ny voninahitr'Andriamanitra tamin'ny andro ny tompo de ny andro sabata izany, arak'izay voalaza amin'ny io apokalipsy toko voalohany andininy fahafolo kosa indray. Sambatra loatra i Jaona nahita tamin'ny fomba manokana ny voninahitr'Andriamanitra tamin'ny andro sabata ary de lavo ny ankohoka teo anolohan'ny tongony izy. Ireo rehetra voatanisa teo ireo anefa de samy tsy nisy navela hitoetra tao amin'ny orooro sy ny tahotra na diray aza rehefa nahita ny voninahitr'Andriamanitra ary natsapa ny fahalotoany ny tenany sy ny faharatsiny manoloana izany voninahitra izany. Io zany natonga azy iankohoka teo anatrehan'Andriamanitra fa tao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra dia namela eloka azy rehetra ireo Andriamanitra ary nanometoky mba hialany ny tahotra fa tsy andevina azy ny fanatrehany fa hitondra fitahiana kosa. Ny apôstôly Jaona no mamintina izany fanandramana izany raha milaza ny fahitany an'i Jesosy izy ao amin'ny Jaona toko voalohany dinina fa efatra ambin'ny folo manao hoe ary hitanay ny voninahiny de voninahitra avy amin'ny ray feno fahasoavana sy fahamarinana. Tsy voninahitra mandevona rehefa miaiky ny fahalemenao ianao fa voninahitra feno fahasoavana feno fahamarinana. Voninahitra toy izany no ho hitanao eo amin'i Jesosy Kristy. Eny tokoa ilay voninahitr'Andriamanitra feno famirapiratana sy fahatanterahana tsy haijerena sy takarina ho an'ny olombelona mpanota dia navela ho hitany rehetra tao amin'i Jesosy Kristy fony izy ny aina nandritry ny telopolo taona mahery teto amin'ity tany nisy antsika ity. Nanomboka hatreo dia tsy voafetra ho tongontsony olombitsy fotsiny ihany ny ahita ny voninahitr'Andriamanitra. Isaorana azy mandrakizay izany noho ny fitiavany sy ny famindrapony amintsika noho ny fahasoavany nolazainy Jaona apôstôly dia afaka mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amin'ny fitaratra isika. Ka hoy ny apôstôly Paoly amin'ny Korintianina faharoa toko fahatelo andiny vavalo ambin'ny folo fahasoavana sy fahagagana manao ahoana tokoa re, izany hoe ny mpanota to aso anao no afaka mijery ny voninahitry ny tompo nefa tsy levona na miorooro ny tahotra eo ny famirapiratany ny fanatrehany. Aoka tsy ho adininao anefa fa amin'ny finoana ny fanambarana avy amin'Andriamanitra ihany no isitrahako sy isitrahanao izany fanandramana izay manandratra antsika amin'ny toerana avo indrindra izany. Raha mino mantsy ianao dia ho azavain'ny fanahin'Andriamanitra aminao ny fahatanterahan'i Jesosy sy ny hakantony tsy manam-paharoa ary ny heriny tsy manampetra hibanjina ny fahasoavany sy ny fahamarinany amin'ny firavoravoana sy ny fifaliana tsy alazaina ianao fa ankoatra izay dia hibaribary aminao kosa ny faharatsiny ny ota nataonao sy ny mahampanotanao sady ahatsiaro tena ho tsinotsinona sy malemy tsy hafamanoatra fa tsy manana hery na dia kely akory azy ianao hialana amin'ny ota. Ary noho izany dia hiandrandra ny vonjy avy amin'i Jesosy mpamonjy anao ianao dia izy ilay zava-drehetra ho anao manomboka eo. Ary amin'ny fiankofana eo an-tongony dia hahateny tahaka ny Petera ianao amin'izay fotoana izay manao hoe tompoko miala amiko fa olomeloka, arak'izay voalaza ao amin'ny Lioka toko fahadimy andinin'ny fahavalo. Fa rehefa miteny izany ianao Jesosy kosa raha mahita izany dia iteny aminao manao hoe aza matahotra andinin'ny fahafolo ao amin'io Lioka toko fahadimy io ihany. Rehefa maneho ny voninahiny amintsika mantsy Andriamanitra dia mampibaribary amintsika koa izy ny mahatsinotsinona antsika
ma izy antsika de lay malemy tsy afa manoatra hiala amin'ny ota sy ny fahazaran-dratsy mahazatra antsika. Ary farany, akoatr'ireo fanambarana anakiroa ireo, Andriamanitra manambara ny maizy azy, de manambara amintsika koa ny maizy antsika, de farany ambarany amintsika izay asa na zavatra tiany ho tanterahintsika. Maro amin'izy ireo, Isaia ohatra, taorinany nahitany voninahitr' Andriamanitra sy ny ankohofany na ny keny ho tsinotsinona, de nahazo baiko izy hoe iza no irako ary iza no andeha ho irakay. Tena maly izy hoe intia irao any. Ny apôstôly Petera taoriny ny ilazany hoe mialamiko fa olomelo ka, de hoy Jesosy taminy hoe andao fa olona indray kosa no ratovinao manomboka izao. Rehefa mampiseho ny maizy azy amintsika Andriamanitra, ny voninahiny ny maizy azy, de mampiseho amintsika koa ny maizy antsika malemy tsy afa manoatra, tsy manan-kerina kely azy. Ary rehefa manaiky izany isika, de irahiny amin'izay, zao no ataovy are, zao no ataovy are. Eto mpamaranana ny fiarahantsika androany, raha mba fanirinao ny anahaka an'i Jesosy ary mino aho fa izany mihitsy aneny mba fanirintsika tsirairay avy. De io fanandramana nananany ny apôstôly Petera teo am-pibanjenana ny voninahitr'Andriamanitra teo amin'i Jesosy tompony io no fanirina sy vavaka ataoko mba hahatonga izany ho fanandramany tsirairay avy amintsika koa. Fa amin'izay ihany no hanovana antsika hitovy endrika amin'i Jesosy malala antsika. Hoy ny apôstôly Paoly amin'ny Koritianina faharoa toko fahatelo andiny valo ambin'ny folo izay tsy vakitsika intsony, ho tanterahan'ny tompo amintsika tokoa anie izany mandra-piona tompoko. Adventiste. WR mitondra fanantenana isanandro ho anao. Now.
Hiainana voakolo antoky ny fahavelomana re fandaharana voakarin'ny radio feony ny fanantenana miaraka aminadiomady iarahnao amin'ny raha matora zoelosoany irina honore teknisianina mpikaroka momba nyfambolena ara-bojanahary. Zay ilay feokira famantarana fa tafiditra ato anatin'ny fandaharana asa sy tontolo iainana isika miarahaba tompoko, manasanao ary anovon'ny soa miaraka amin'ny ekipa ny feon'ny fanantenana. Menofinaritro rehefa atao dia ataovy tsara hatramin'ny farany. Tantara no soratan'ny Fanjaniaina, andrenesanao an'ny Naritiny sy Sam. Ninona koa ary ty radio tiny maro filafila ohatrany ty. Fa inona zato masomokotra ny bonarany tsy mahare mihitsy e? Hoajay, mahandroso lesor Josefa. Ehe, mipetrapetra eo amin'ny akalany eo. Eto asa lesy mahazo an'ity radio ty fa kasosoka sahala amin'ireny taratasyny andretanafo ireny ty izyko. Nefa mba saika eno an'le fandaharana mikasika amin'ny fambolena leno resanga iny fa jerety afitsony. Malahelo tsy nahita ny Emily indray de modin'ny radio no analana vokina hoe tsy mandeha. Ehe, jereo tsara so mipilina mitsy pilina voavina tapiandro ve lesy ka tsy andeha hoana. Olobonara, ka tsy reo ihany ve le pilina efa natapy masoandro tamin'ny roa volana masy e? Nahoana ny tsy hitokona le radio satria tsisy herinaratra manosika azy tsony? Fa maninona raha mba nividy pilina vaovao ndray e? Mbola tokony andeha reo Josefa, vo afako maly any nandefa nio any e, sady tsy tangiavy ety nefiko mbola mitanatana be ty e. Sitrany e anampiana hivitianana an'lesy olonefo letsy aho. Azaka hihatra ari-bonara de mionona zany fa tsy andrian'le fandarana makasika amin'ny fambolena nga raha izany fisasasany radio zany no andrasana. Ka navelona aza nga io vo mandeha roa minitra angamba de mitsitra raha izay ny esany sy ny tanina ny andro zay e. De aleo aloha zany atanynanjo bebe kokoa reto de amy manaraka an'izay miaina. Bonara, fa elah ve hitady vola sa tsy hitady voly e? Hitady ako. Angatsy amboly katsaka ndray da amboly ah io zaza efa nividy an'le masomboly rato de san ay fa hoe inony tena mety ambolena eto amintsika ko efa eo ampikarakarana ny tany fambolena katsaka io. Vo vity io a de nda amboly bonara. Zany elesy tena vonina amboly. Tena tsara lesy zany a.
ka de dio tsara ary a ay fa akoatrany efa nolazaiko taminga hoe nitaky afanana avoavo ihany ny katsaka mila toetany lalinofo sy matsiratsiraka izy ary tany masaka sy beroka de ohatra e tadidiko tsara leroa zany a akoatra an'izay a onga de mila rano betsaka ny volokatsaka indrindra fa eo amin'ny tapabolana losy aorina amin'ny fivoahan'ilay katsaka zay mihitsy de hoe mila azavana ihany koa izy a ka tsy tsara atao nyfanetinety rehefa mamboly azy fa atao mielanelana eo amin'ny efapolo ka hatramin'ny dimapolo santimetra hatramin'ny fototra tsirairay tena mahatadidy lesina kosy bonary zany a takaninona tsy arakaraky le zavanitranga tamin'iny fotoana niona tsik iny elah koa letsya vo mainka aza tadidiko daholo ny zavatsy etra isaka mieritreritra nyreto nifoko reto ako veloa maro voanjo fa tsy ahazo aitsony raha ze mpivarotra voanjo ela kosy e fangatsy mototona ny ray e esy aleo aloha hoany zany finy any mbola tsy nahafahako ny onona tamin'ny kalimili eo de fa mahita ny fahavoazako eto fotsiny mifanohatra amin'izany kosa ka raha tinga ny ona angana amin'ny emili de andao volena aingana ny katsaka maika io tovokatra afaka roapolo amin'nyzato andro any hoany aorina ny nambolena azy resaka lesy zany fa raha tsy tia amin'izao fahavoazako zao iny a di aleo aloha hoany ka ela kosa raha mbola tsy niteny taminyko sa aleo avadika lesa ndresaka fa tena marina ny teniny josefa le hoe rehefa karakaraina sy arahana tsara ny fepetsa fambolena de maome valosoa anao izy aleo ifotorana tsara ty zay mihitsy rehefa atao de ataovy tsara atramin'ny farany tongo tsamby andakana lesiny ambonara tsy vadibadika na okivy fa itoy atrany afara ka raha izany no izy ndana loha soloa iaingan'ireo pilin'ny radio ireo afa atsika meno an'le fandaharana raha-pambolena lefa ny feon'ny fanantenana ka bonara inona ndray vo eo no hoe vonona de kaihatra mpilina anakitelo ko le izy inona ndingay e zano ividy pilina afahana mihaino fandaharana raha-pambolena anoron'ny teknika mba hampahomby anga de afaka ny fanapiako anga araky le fanampanantenaiko anga sa ohatra misaotra indrindra le sor josefa mety zay ka zay zany a de tsy anampy anga am'le fikarakarana nifotsony a zany a ay tena kivazivazy zary tena nindresaka iny ka elahany maimaika tsy mihenin'ny toy any resaka hatramin'ny farany e aza mba atao an'izany mo le sor josefa aleo fidiko zao de zao ampilina de mba hampio am'le solo nyivokily lesy azay ay zany araka an'le nylazaiko teo de efa mazoto ambolo katsaka e eo moletsy fa averiko ho volanga raha voatafa voaka ny vitombokatra raikitra zany e misoa tsy misy olana fandana aloha jereo le mpilina fa afaka dimy minitra eo ange de andeha le fandaharany ay sady torohevitra mbola mahakasika n'io fambolena katsakio mihitsy no entiny zareo ao a misaotra petraka hotahin'andriamanitra lesor josefa eno a na toko aiza ndray moa le vola teo iny de aiza moa zany zao le mpivarotra akaiky indrindra etsy amin'ny enito andre mili lesy fa andeha ho aizandray a ieno tokoa aiz zaika voafengy ana matony
jereo tsara ihany ny lalana na izany aza ary bonara so iampindray fahavoazana etindesa ialeo ndray reo kely sisananandreo fa zay vo tena hoe osahirany emily oka lesy zay fa afaka telo minitsa de efa tafaverina eo a e lako lesy tets ehe telo minitra angiakangana le ti kots faly any fahavoazany olona kotsoaalesy fatana le fandaharana de faly tafaraka aminao an-trany izahay madamin'ny irina ary misaotra anao indrindra nanokana fotoana izaranao no mahasoa ho an'ny mpiaino antsika momba ireo teknika fambolena katsaka. Ny fambolena katsaka hoy ianao dia mety ary azo volena manerana ny nosintsika, indrindra fa ny faritra fovoany andrefana sy ny baibo, ary tena aza ombokatra tokoa rehefa arahana tsara ireo fepetra ny fambolena. Tsy dia mandany be ny ambiokana ny mahasomboly ilaina nefa kosa arakaraka ny toetry ny tany. Raha lonaka ny tany dia ambioka 5 kilao isaky ny hektara no ilaina. Raha tonotonony kosa ny hatsarany tany dia mila ambioka 30 kilao isaky ny hektara isika. Fa raha tena kotrakotra ny tany ambolena katsaka dia eo amin'ny 70 kilao isaky ny hektara eo ny mahasomboly ilaina. Raha izay no efa nyresadresahana inona indray ary tompoko ny fepetra ilaina, tsara ho fantatra akoatr'izay. Mila karakaraina tsara izany ny tany, asaina lalina tsara, dia tsara koa izany miasan'ny tany amin'ny angadin'omby a raha vatany vao afaka ny volo teo aloha. Potehina sy ragiragiana ary atao mivadika tsara mba halemy tsara izany ny fanambonin'ny tanimboly. Tsy mety amin'ny fambolena katsaka izany ireny baingabainga be ireny. Izany a dia mba hatsara ny fitsirin'ny katsaka. Eo ampiasana izany a dia hitondrana sokay ny tany voletsika katsaka indrindra, fa raha hoe tany somary kotrakotra ny taninao, tany manta izany, dia hitondrana dolomi rehefa le miasa azy iny, dia avadika tsara ao izy avy eo na miaraka amin'ny zezipahatra. Azo fangaro izany ireo? Azo fangaro ny dolomi sy ny zezipahatra ho an'ny tany kotra. Ia, izay le fitondrana sokay izay a, ny dolomi sy ny zezipahatra, misy lanja ny ve tompoko ho an'ny tany anankiray iray hektara ohatra? Raha ho an'ny tany iray hektara izany izao a, ny dolomi ilaina amin'izay a dia eo amin'ny raha tena kotra ilay tany de mila dolomia eo amin'ny rogony eo, izany hoe 100 kilao izany isaky ny hektara. Isaky ny hektara. Ia, de manahoana ny amin'ny fotoam-pamafazana? Raha vao metomboka amin'ny fahavaratra dia afaka manomboka mamboly katsaka itsika raha eto anivotany no jerena izany ka iza novambra ireo, nefa moa arakaraka ny orany io de saika mandava-taona amin'ny faritra izay azo tondrahana ozy izy a sy tsy misy fanala. Ny volana aprily sy ny volana mey izany a amin'ny baibo any amin'ny faritra andrefana. Rehefa manomboka ny fahavaratra manomboka ny 5 novambra any, nefa arakaraka ny firotsaky ny orana izany dia mety ny famafazana etỳan'ny vontany. Eto. Ia, fa mety kosany izy a mandava-taona amin'ny faritra azo tondrahana na tsy mangatsiaka be loatra. De raha baibo izany na any amin'ny faritra andrefana dia ny volana aprily sy ny volana mey no fotoana famafazana. De misy fepetra ve tompoko ilay fomba famafazana? Ny fomba fambolokatsaka izany a dia 70 santimetatra eo a mielanelana ny tsipika roa ary 70 santimetatra ao anatin'ny tsipika. Izay no ilan'ilay hazavana taramasoandro a tokony hiditra ao amin'izay. Ahoana moa izany le hoe ao anatin'ny tsipika le 70 santimetatra ny nyelanelan'ny tsipika tsirairay 70 santimetatra, de ahoana le hoe 70 santimetatra le ao anaty tsipika? Isaky ny mandatsaka vo ianao a de 70 santimetatra de le 70 santimetatra indray a elanelany toerana anakiroa misy ny katsaka. Sotra tompoka. De ny fambolena anazy a
roa ka hatreo amin'ny 3 santimetatra ihany no alali ny andetehanao anazy. Le masomboly? Le masomboly. Manjary lasa tsy mipotra izy raha vao ohatra ataonao mihoatra an'izay. Ie, izy io ve tompoko tsy misy hoe amin'ny tany mafy na amin'ny tany malemy ny alali ny ametrahana ny vo sa mety daholo? Ho an'ny tany mafy izy a dia io le rokatra eo amin'ny 3 santimetatra eo. Fa raha tany malemy ndray izy any dia tsy de tsara nefa ny raha ohatra ka hoe ataontsika lalina loatra efa eo amin'ny 5 santimetatra eo ihany izany ny tena tsara raha ho an'ny tany malemy be ireny. Ia, nefa tsy maninona koa raha atao somary marivorivo hoe manaraka n'ity le rokatra amin'ny 3 santimetatra ity raha tany malemy. Tsy maninona. Ie, mila zezika ve tompoko ny fambolena katsaka? Mila ny katsaka fa izy izany tsy dia mila zezika be dehibe loatra ny fambolena anazy. Karazana zezika inona ny mety? Ny tena tsara aloha dia ny komposta ihany izany ny aporsihako antsika satria raha zezi-pahatra izao no ataonao a dia atratra ny amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 taona isaky ny hektara ny zezi-pahatra ataonao ao. Dia nefa raha komposta ny ataonao a dia eo amin'ny 10 taona eo ihany dia efa ampy an'ny ray hektara. De aloha izany komposta ny tena tsara? Ny komposta atao fa inony sady tsara ny vokatra no tsy mandany be ianao. De tenenko hatrany izany hoe mampirisika antika hatrany aho izany andraraka dolomia mba tsy arkivy ny tany. Ny fatra izany a ilaina amin'la dolomia de eo amin'ny 500 kilao a hatreo amin'ny 1 taona isaky ny hektara ny fatrany. De tsara ho fantatra ihany koa izany a fa ny katsaka dia mila azota betsaka noho izany a ny fanomezana azy izany alokely ny voany babony izany a mahatsara ny babony ka izay ny aporsihako antsika hoe le ranonjezika aza adiny mihitsy ny manomisy ranonjezika ny voly a 5 andro aoriana ny ambolena azy. Mety misy fatra ny ve ny tena idealy ny ity ranonjezika ity amin'ny fambolena katsaka? Ny ranonjezika moa izany a dia fanampinjezika izy io. De rehefa avy manondraka iny ianao a dia tsara izany a manao an'la ranonjezika izany hoe manampy ranonjezika. Tsy de hita loatra moa izany ny tena fatrany fa somary arahanao an'ny ranonjezika fotsiny izy rehefa avy manondraka ianao. Iroso amin'ny fikarakarana indray ary sika mba hahafahana mahatsara ny volo dia manahoana ny fikarakarana. Alana ny matevina ka fototra iray isan-davaka novela 5 andro aorinina mafazina. Raha ohatra ka hoe lasa ny voniny roa izany lasa tao an-davaka dia asory ny anankiray izay hitanao fa marifirefo a 5 andro aorinina mafazina rehefa mipotra iny ny volo izany. Dia vona sy somary totofana izy a 5 andro aorin'la fitsiriana iny indray izany hoe 30 andro aorina ny namafazanao azy izany. Dia avena fandroina izy a raha ilaina izay zavatra izay. Ahoana no afantarana hoe ilaina ny fanaovana an'izay fievona sy fanofan'izay? Ny voly aloha dia tsara foana ny avaina e, indrindra raha hoe hita hoe misy ahatra izy satria ho an'ny ahatra ny zezika fa tsy lasa ho an'la voly. Noho izany dia tsy tsara izany mahita ahatra eny amin'ny voly ambolentsika fa ny voly ny tokony hisitraka ny zezika zay arafafintsika eo. Ia, manana fahavalo ve tompoko ny katsaka? Tena manana ny katsaka ka ny fanasiana fanafody ny ambiko a mialohan'ny ambolena azy toy ny fanaovantsika amin'ny vary soja sy ny volo maro afa samihafa reny vaventy fo reny dia ilaina foana izany manisy an'la ranomena sy ny ranombary a ranombary marihatra amin'ny voly a alohan'ny andatsahantsika azy ao tanimboly. Ny fanafody moa raha sanatria izany ka hatratry ny aretina dia reny fanafody efa netintsika ho an'ny mpiaino ireny. Ny fanafody ara-boajanahary reny ihany no arahantsika fa
le kalandre mpambolena kalandre manaraka ny dia amin'ny volana iny aza tsinotsiny avitsitra mihitsy satria miankina amin'iny ny ain'ny zavatra zay volentsika ao dia izay tokony ho voavolondray andro ihany no asiana n'le fanafody ranomena sy ranombary a izay tsy adinotsika izay ia eny ary misaotra anao indrindra tompoko a nitondra izay mahasoan'ny mpiaino antsika nefa milohan'ny sarahana amin'ny mpiaino vetivety indray mety misy afatra ve tianao apetraka ho azy ireo ny afatra tiako apetraka izany a mahaiza manaroroatra fotoana rehefa fiteam-pambolena volomaharitra izany ny fotoana iainy antsika satria raha ohatra ka itsika manararoatra ny fitoam-pambolena ny volomaharitra io dia io ny tena fidiram-bolantsika betsaka ihany koa akoatra ny fambolena volo legioma sady azo tehirizina amataona ny roa telo any ny masomboly amin'ny volo maharitra ia dia misaotra indrindra tompoko mamokarabe daholo sika rehetra ry mpamboly fidiram-bola tsara ny volo-katsaka ary ao rehefa petry ny fambolena azy ajao ny hafanana tiany ny katsaka ny toetry ny tany sy ny rano ary ny hazavana ilainy masomboly voafantina ampiasaina ajao ireo fitoam-pamafazana ho fiarovana ny ainin'ny voly dia hita fahombiazana ianao ka azo vokatra tsara sy betsaka entika maranako azy an efa mivoaka ny boky nosoratako fahatelo izay mitondra ny lohateny hoe ny teknika mpambolena ho an'ireo karazam-bolo rehetra izay marobe nareo no miantsona amin'ny telefonina sy mandefa esomeso amin'ny telefoninako ihany ko hoe nga tsy misy fambolena volo izao dia jereo fa amin'n'ila boky fahatelo io izany a no misy ny karazany volo rehetra ary misy fomba fambolena maro samihafa ao anatiny io izay tokony ho haitsika sy ho hitatsika ka dia tongava ty amin'ny adobla vera na mietso ahy fa za aloha tsy mipetraka eto Antananarivo a fa zany mba mivoatra ny mipetraka ka raha ohatra ka ilainao maika ny boky a dia tongava atao amin'ny adobla vera raha ohatra ka tsy dia maika ny ilanao azy dia atsoy amin'ny telefonina fa samy misy a na ty amiko a na ao amin'ny adobla vera ny vidin'ny boky a dia roa alina ariary satria ny karazany volo rehetra nao anatin'izay boky izay dia mazotoa arytsika manjifa ny boky raha ohatra ka mila fanazavana misimisy izay no masaka azona roso anao teto androany mahaiza ary manararoatra ny fitoam-pambolena ny volo maharitra dia arao tsara ny fepetra satria aza ombola tsara tokoa ny vokatra katsaka rehefa miakatra atreto ihany koa aloha ny androany namanao fanjaniaina niaraka tamin'ny teknisianina samina nanolotra ny fandaharana aza sy tontolo iainana ho anao teto tompony andraikitra ny fandaharana elion ndre mitantsoa hita asy ianao any ilay raintsika ao an-danitra ao mandra-pitafo WR téléphone 034 06 797 62 Akoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaharany AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny Facebook isanandro amin'nyity pejy ity AWR feon'ny fanantenana faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana
tanana madio sa fo madio. Zay ndray ny lohateny lesintsika amin'ity anio ity. Miaraka aminao hatrany ny namanao Elion Jeremy Tantsoa. Ovakitsika ny voalaza amin'ny Marika toko fahafito andiny fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Marika toko fahafito andiny fahefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Ny antsony vahoaka keo amin'ny indray Jesosy ka nanao taminy hoe mieno ahy ianareo rehetra ka mahafantara. Fa tsy ny zavatra avy eo ivelany izay miditra ao anatin'ny olona no mahaloto azy, fa izay mivoaka avy ao anatin'ny olona no mahaloto azy. Raha misy manatsofina hoenty miaino aoka izy iaino. Rehefa niala teo amin'ny vahoaka Jesosy ka niditra tao an-trano dia nanontany azy ny mpianany ny amin'izany fanoharana izany. Eo aloha ajanontsika kely. Eto izany aloha dia efa misy zavatra mazava. Fanoharana io nataon'i Jesosy io fa tsy zavatra arabaka teny. Andiny fahavalambin'ny folo aroa izy taminy, hay ianareo koa aza mba tsy mahafantatra, tsy fantatrareo va fa izay rehetra eo ivelan'ny olona ka miditra ao anatiny dia tsy mahaloto azy, satria tsy miditra ao am-pony izany fa ao an-kibony ihany, ka ny dia mivoaka ao amin'ny fivoahana, izany no lazainy mba adio ny hanina rehetra. Inona moa tiany Jesosy ambara amin'izany fanoharana miendrika hakamantatra nambarana izany? Izao no vakitsika eo amin'ny andiny fahadimy ambin'ny folo. Fa tsy ny zavatra eo ivelany izay miditra ao anatin'ny olona no mahaloto azy, fa izay mivoaka avy ao anatin'ny olona no mahaloto azy. Sarim-pantarina ho an'ny ankamaroan'ny olona ny tenin'i Jesosy eo amin'ny andalan-teny izay novakitsika teo. Noho ny fieritreretan'izy ireo ny fifandraisan' izany amin'ny fampianarana voalaza eo amin'ny Levitikosa toko farakambin'ny folo miresaka arabaka teny ny amin'ny sakafo tokony hohanina sy ny sakafo tsy tokony hohanina raha toka mihinan-kena ilay olona. Mario tsara voalaza mazava tsara teo fa fanoharana ny nataon'i Jesosy fa tsy fampianarana arabaka teny. Hafahafa raha miala amin'ny torolalan'i Mosesy indray Jesosy eo amin'ny Matio toko fahafito andiny fefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Kanefa voavy nanamarina any Mosesy teo anatrehan'ny fomba fanaon'ny olona izy ao amin'ny Marika toko fahafito andiny fahaenina ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Noho izany a tsy mifanipaka ny Baiboly hoe atsy izy miteny hoe tsy mahazo mihinana dia aso indray mahazo mihinana. Resaka arabaka teny mihitsy ilay hoe raha mihinan-kena ianao dia reto no azo hohanina ary reto tsy azo hohanina. Fanoharana ny nataony teto. Faharoa, ny fombafomba izay nasain'ny fariseo ny tandremana dia tsy miorina ny fampianarana ao amin'ny testamenta taloha. Ny lalàna mikasika ny hanina maloto na madio kosa dia miorina amin'izany. Fa telo, raha nilaza ny Marika toko fahafito andiny fahasivy ambin'ny folo, Marika toko fahafito andiny fahasivy ambin'ny folo, fa nanadio ny hanina rehetra Jesosy dia tsy midika izany fa foana ny lalàna mikasika ny hanina madio sy maloto. Midika izany fa tsy manan-kery ny fombafomba no foron'ny fariseo mikasika ny fandotoana ny hanina amin'ny alalan'ny fikasihana an'izany. Ohatra amin'izany fiheverana fa raha maloto noho ny fifampikasoana amin'ny jentilisan'ny olona anankiray, aloto ihany koa izy raha manendry ny hanina no kasihan'ny jentilisa. Ka azadino ary fa fanoharana ny nataon'i Jesosy eto araka ny hitantsika ao amin'ny Marika toko fahafito ka ny andininy fa fito ambin'ny folo. Mazavy izay. Ka inona ary no nambaran'i Jesosy fa malotony olona? Raha izay noho izy. Vakitsika ny Marika toko fahafito andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Marika toko fahafito andiny faharoapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Aroa izy izay mivoaka avy amin'ny olona dia izany maloto azy, fa avy ao anatin'ny olona dia avy ao am-pony no ivoahan'ny sain-dratsy dia ny fijangajangana, ny alatra, ny vonon'olona, ny fakambadin'olona, fieremana, ny lolompo, ny fitaka, ny fijejejona, ny maso ratsy, ny fitenenan-dratsy, ny avonavina, ny fahadalana. Izany zavatra rehetra izany no mivoaka avy ao anatin'ny olona ka maloto azy. Eto izany dia mazava tsara fa resaka ara-panahy no tiany Jesosy resahana fa tsy resaka sakafo mihitsy. Mario tsara ny zavatra nylazain'i Jesosy eo amin'ny andiny fahasivy ambin'ny folo Marika toko fahafito an, fa tsy makao amin'ny fo hanina fa ao amin'ny kibo ary mivoaka any amin'ny fivoahana. Ka resaka ara-panahy izy ity.
ambarany eo amin'ny andiny faraiky amin'nyroapolo ka hatramin'ny fahatelo amin'nyroapolo anefa fa avy ao amin'ny fo ny olona no aviany ratsy, ny fo zay voan'ny may izy ny olona mihitsy zany no aviany ratsy. De tany sainao reko lema zay mendoa amin'ny fisainana ratsy, miafara amin'ny asa ratsy. De voasikajy ao anatin'ny faratsy mpitondratena ny fandikanany didy fahadimy ao amin'ny marika toko fahafito ka ny andininy fahafolo. Kanefa hita ao avokoa ireo didy rehetra ao amin'ny vato fisaka faharoany didy folo. De miresaka tsara momba ny fivavahampoana Jesosy ao amin'ny marika toko fahafito andininy fahafito. Marika toko fahafito andininy fahafito manao hoe: koa foana ny ivavahan'ireo amiko raha mampianatra didin'olombelona ho fampianarana izy. Mahafoy ny didin'Andriamanitra ianareo mitana ny fanaon'ny olona. Ka tokony hitandrana mafy isika amin'ny fiheverantsika hoe mivavaka amin'Andriamanitra kanefany sarotiny amin'ny fombafomba ivelany fotsiny, fa ny ao amin'ny fo maloto, tena maloto, mpivavaka amin'ny andro iray isan-kerinandro fotsiny fa tsy mpivavaka isan'andro. Mampididoza zany satria sady lany andro ianao mandeha mivavaka no tsy mahazo sitraka amin'Andriamanitra. Zavatra hitantsika eto zany dia izao: mijoro mpiaro ny lalàn'Andriamanitra Jesosy amin'ireo andalanareo, amin'ny andalateny rehetra ireo. Petraka amin'ny fanontaniana ho antsika: mety mitana ny fampianarana marina ianao, kanefa makaiza ny fonao? Makaiza ny fonao ary iza ny mahazo an'izany amin'ny fahafenony? Fanontaniana natao ho saintsaina izany, natao ho valiana tsy misy fihetsarambela tsy izany. Dia ny tsy mbola diso oriana loatra. Mazava zany ny valon'ny fanontaniany lesonandroany hoe tanana madio sa fo madio? Le tanana madio arabaky teny ve ny tiany Jesosy horesahana sa fo madio? Fanoharana fotsiny ny amin'ilay resaka tanana madio fa ny tena tiany ambara dia ny fo madio. Vavaka isika rehetrarehetra, samy mivavaka ny mpiara-mianatra rehetra, mba samy hanompo an'Andriamanitra amin'ny fo madio isika, fa tsy amin'ny fombafomba ivelany fotsiny. Tokony hitandrina koa izany tsika ny amin'ireo fombafomba ivelany zay napetraka, satria mety hamandrika antsika marina dia marina tokoa ireny, na ianao lasa mampitovy le lalàna ny foron'olombelona amin'ny fanarahana fomba amin'ny lalàn'Andriamanitra, na ianao a efa tonga lavitra kokoa tahaka nyreto fariseo reto izay lasa mametraka mihitsy ny fomba izay ny foron'olombelona na ny lalàna ny foron'olombelona ho amboniny lalàn'Andriamanitra. Fety Satana na dia ny olombofidy aza dia ho fitahana hoy Jesosy, ka aoka isika andinika mbavaka ary angataka amin'Andriamanitra. Azonao atao, azonao atao, azoko atao, ary entanina isika indrana ilay vavaka nataon'ny mpanao salamo amin'ny salamo fasivy amin'ny telopolo amin'nyzato ka ny andininy fa telo ambyroapolo sy ny fahefatra ambyroapolo eo mpamaranana ny lesona amin'nytian'io ity. Salamo fasivy amin'ny telopolo amin'nyzato ka ny andininy fa telo ambyroapolo sy ny fahefatra ambyroapolo. Dinio aho Andriamanitro ary fantaro ny foko, izaho toetra aho ary fantaro ny eritreritro, ary izahao na misy lalana mampahory atao anatiko dia tario amin'ny lalana mandrakizay aho. Amen. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao ataony mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feo fanantenana.org.